Ny fianakavianay nisy efatra mianaka nandeha ho ety Antsirabe tamin'ny asabotsy teo amin'ny tamin'ny 4 teo, nandalo teo amin'ny arrêt bus Ambohidrano, dia nihinana composé tamin'ny sisin-dalana ry zareo. Raha io ora taorian'ny fihinanana composé, dia narary daholo izy tonga tao an-trano, nandoa, dia nivalana, dia mikaka isaky ny mihetsika, dia rehefa vita ilay fivalanana dia lasa rano sisa no nandeha fa tsy mitovy amin'ny kaka rehetra intsony. Dia nendrasana sabotsy alina tontolo iny, dia mbola nandoa foana, nandoa foana, dia mivalana foana ihany koa. Dia tonga ny alahady maraina, dia nanapa-kevitra izahay handeha ho ety amin'ny hopitaly. Dia niditra teto izahay tamin'ny lahady teo amin'ny tamin'ny 8 teo, dia ho avoakanay androany alarobia ny anankiray. Tsy niteny mihitsy ny dokotera fa hoe mivoaka ny marary anankiray fa salama. Dia nefany zahay tsy mahita hoe tena salama izy. Tsy azonay sary an-tsaina mihitsy hoe tena salama izy fa izy mbola reraka be. Dia nefa rehefa ho avoaka dia mbola tsy nahazona valina analyse mahafa-po izahay hoe inona ilay tena soritr'aretina nahazo ilay fianakavianay fa ho avoaka fotsiny izahay. Dia ny telo mianaka mbola tafajanona ao, mbola tsy sitrana tsara ry zareo fa mbola tafajanona ao. Dia hatreto koa mbola tsy fantatra hoe inona ny tena soritr'aretina mahazo anazy nefa nanao analyse na rà, dia nanao analyse kaka, dia nanao radio, dia nanao échographie ihany koa. Dia ny tena antony niantsoanay anareo sy mba iantsoanay avy tompoko hoe maninona zahay ny andeha avoaka manao paiement na facture nefa ilay tena fototr'aretina ilay fianakavianay tsy fantatra hoe inona ilay tena antony nefa zahay avoaka. Dia mba mitaky valina analyse izahay hoe izao ilay aretina nahazo ny fianakavianay. Mba mitaky valina radio, mitaky valina écho ihany koa izahay alohan'ny hivoahanay tato. Raha sanatria moa ka tsy voavaly androany ilay izy, dia miandry kely, tsy mampaninona fa mbola misy kozinanay kely anankiroa mba taraiky, ka io no tena mba angatahanay mafy indrindra tompoko hoe mba voay ny analyse-ndreo mba hoentina hiarovana hoe inona no tokony atao, inona ilay tena soritr'aretina nitsaboana iteny nandritra ny fotoana nijanonany teny amin'ny hopitaly. Dia mba mangataka, mba manao tsaho izahay tompoko hoe mba tokony homena analyse, mba homena taratasy, homena ordonnance hoe reto sy reto ilay aretina nahazo ilay fianakavianay alohan'ny hivoahanay. Dia mitaky ny zonay izahay amin'ny alalan'izay satria izahay mitsabo, mandoa vola izahay, dia mba te hahafantatra an'izay zavatra izay.